Manokatra orinasa tao analavory, fatra hitasy, ireto olona tsara sitrapo ireto ny taona 1975 arivo. Nampitondraina izy ireo ny anarana hoe Carfera izany orinasa izany, namboly sy nanondrana cornichon tany ivelany Madagasikara, niroborobo sy nanome asa ho an'ny mponina tao amin'ny fatra hitasy sy ireo fokontany manodidina. Hatrany amin'ny efatra arivo mahery, ireo mponina nigoka tombontsoa mivantana. Nahita ny fahasahiranana naina ny mponina ity ankohonana ity ka tapa-kevitra ny anampy azy ireo. Mampalahelo a, mahantra. Fitaona taorian'izay, ny taona roa arivo, nanomboka nitatra lavidavitra kokoa ka nisitraka ny fanaovantsoa ireo mponina maro tao amin'ny faritra hitasy ao anatin'ny kommuna Analavory. Natomboka tao amin'ny fokontany Andranomena sy ny manodidina satria tsapan'izy ireo fa tena nijalo ny mponina. Tarana ity sy ny ohatra zao tamin'ny natsina tongava ireo teto dia nambany vohitra dia ambany vohitra tarana ity na lalana aza tsy nisy. Isan'ny aretan'ny vahoaka maro tamin'izany fotoana izany ny tsy fisiny ny toeram-pitsaboana. Raha sanatria misy ny tsy fahasalamana, voatery manala lavirana hatrany amin'ny 20 kilometatra vao mahita dokotera. Ratsy raha teo koa nefa ny lalana ka na ny bisikileta aza tsy afaka. Loza no miseho satria matimaty foana ireto mponina sahirana. Tsy naharitra fa nikarakara fionana tamin'ny mponina tao Ambobeloma ity ankohonana ity, andro vitsy ny lohan'ny Pantekôty ny taona roa arivo, nanomboka teo ny dinidinika ny fanaovana tamin'ireo olobe ray aman-dreny. Tato amin'ity sekoly kely ity eto Ambobeloma no niatomboka ny ady hevitra isy ny fanaovantsoa araka ny fitantarany iray amin'ny ray aman-dreny tsy fefe. Raha fa teto ireo tamin'ny roa arivo mba nangataka ilay fokon'olo hoe mba mijaly izahay fa tsisy sekoly ny ety aminay ity. Raha fa nangataka izahay dia mba nagnekiny izy mba nijery sekoly kely teo amin'ny le misy sekoly eo kotroka io dia mbola isy sekoly kely ratsiratsy izay teo. Araka nitantsika teo, tsy nisy afa-tsy trano kely mirefy efatra metatra toradroa, sekoly tsy nahafanana indray afa-tsy ankizy 24 tamin'izany, hanka nampiarahana tao ny kilasy maromaro ary tsy mba nisy fitaovana nampiasaina toy ny solaitra be fa manoratra tamin'ny rindrina ny mpampianatra sy ny ankizy mpianatra. Tapaka tamin'izany dinidinika izany ary fa santarina tamin'ny fampitaovana ny fanatsarana ny fampianarana ny asa soa ataon'Andriamatoa Bergama Menakavy. Nanomboka tamin'izany fotoana izany koa ny fanolorana ny kojakoja eto manangana ny foto-drafitrasa ilaina amin'ny fananganana sekoly ahitana kilasy enina. Nanome toky rahateo Ramatoa Angela fa nampiarabola amin'izany asa ataon'Andriamatoa Bergama ny zanany amin'ny olona sahirana izany. Vu la pauvreté en Bobeloma, et j'aime nos propositions comme de Dalai. A on dit, j'aime nos programmes, les colorites, les mendèves, les fouknoul. Les associations timis, les fondations Zéla timis, et nos programmes, nous avons mis boule, les faveurs de Madagascar, et nous avons embarqué l'école. Afaliana ny an'ny mponina rehefa nandreh izany fampanantenana izany ka vonona tanteraka anao ny asa mba ho lova ho an'ny taranaka faramandimby. Ny sabotsy melohan'ny Pantekôty nitsiry teo ny fikarakarana lanonana. Tsy vitan'izay fa mbola narahana famononomby ho mariky ny fihavanana sy ny fanomboana ny asa. Nitoy ny aladin'ny Pantekôty ny fety. Tantely mambahoana nefa no nitranga tamin'izay satria tamotamoka teo nisy ny olona tonga. Nilaza fa nodimandry Ramatoa Angela reny niteraka an'Andriamatoa Bergama. Eo amin'ny sivy eo angamba zahay nifampiresaka amin'ny sekoly ka ay le mama le ramosekoa maty any alarina io dia lasa izy dia fetifety teto dia miniangah fa lasa nialo anay izy fa zahay no mbola teto nijeriragasy teto. Teny nomen'ny mama Angela fony fahavelo mono hoe anampiny mahantra sy zara hafaliana ho an'ireo tsy misy mpia ka vatany vao tafaverina teto Madagasikara ireto tsara sitrapo tarindra amin'ny se Bergama ireto dia nanatanteraka ny fanamby efa ny fanaovana tamin'ireo mponina. Maty ozy ny mamako tamia fa le sekoly nangata ireo izy manaovana ireo dirika fa dia atako tena magnara-pengitra izy sekoly ety. Nanomboka teto nampitondraina ny anaran'ny mama Angela ny zavatra rehetra natsangana. Ny taona roa arivo ihany dia teraka sy ny forona teto Andranomena ny Association Fondation Angela. 8 taona izao ny sin'ny Association Angela teto Madagasikara.
betsaka ny asa efa natao araka izao fanazavana iarana amin'ny filoampitantana ny fikambanana izao. Ny atao hoe association Gela dia manao surtout action humanitaire. Ny base voalohany dia ny fampianarana sy ny fahasalamana. Ireo zany ny tena point fort ny association. Ny association visé plutôt sady ny domaineny sy ny situation tena iasany voalohany dia any amin'ny faritra Itasy. Ao ny action be indrindra nataon'ny association manokatra ecole, infrastructure na EPP, CEG, cantine scolaire, ny bibliothèque, ny infirmerie. Araka izany dia maro ny asa soa sy ny fanampiana efa nataon'ny association Angela. Raha eo amin'ny resaka fampianarana fotsiny izao dia maro ireo sekoly ety amin'ny manodidina no efa miara-miasa amin'ny association. Ireo mpianatra avy any amin'ny ampela fahazavana be ngita izany mianatra aty amin'ny CEG Angela. Zany hoe izy tsy mifidy sekoly izany fa rehefa hoentiny mampandroso an'ilay ankizy dia efa etohandreo ankizy ireo. Izy no Celestine, monina vao Ambohitratoandro, fito menadany zanany, ary enina tamin'ireo samy nanovy fianarana tao amin'ny sekoly Angela avokoa. Amin'ny tombontsoa azonay dia fampianarana e. Ny tombontsoa fampianarana ao dia fahaizan'ny ankizy mianatra. Mampiavaka ity sekoly ity ny famatsiana ara-tsakafo na ny cantine scolaire ho an'ny ankizy rehetra mianatra ao amin'ny sekoly Angela. Nazoto sy ny lofo tamin'ny fianarana ireo ankizy ireo ka maro no efa manohy ny fianarana eny amin'ny ambaratonga ambony eny amin'ny oniversite eto Antananarivo amin'izao fotoana izao. Nanomboka tamin'ny 2009 no nianatra tany amin'ny association tany Antananarivo ary efa afaka baka amin'izao fotoana izao ary manohy ny fianarako eny amin'ny Anjely Manontolo izay manao ny filiera sociologie. Za zao efa étudiante 4e année en médecine. Dia noho ny association izany nahafahako manao ny fianarako eny amin'ny oniversite. Tena tanjona moa izany ho an'ny association dia ny fanampianan'ireo zaza izay atao hoe mbola vao ao amin'ny ambaratonga voalohany ka hatramin'ny farany dia teny ho volavolaina amin'ny fampianarana sy amin'ny toetsaina vaovao hitondrany ho aviny eto amin'ity fireneny ity sy nasoa manodidina azy amin'izao fotoana iainantsika izao. Izay ny tena idinay mafy amin'ny fampianarana sy ny fanabeazana ataona eny amin'ny faritra iny. Raha izay no teo amin'ny resaka fampianarana dia tsy nataon'ny association Angela ambany zavatra koa ny momba ny fahasalamana. Ity toeram-pitsaboana iray ity izay naorina eto Andranomena izao dia maimaim-poana ny fitsaboana sy ny fanafody omena ny marary. Isan-taona rehefa tonga ny hetsika festivala Pentecôte dia misy ny famorana faobe sy ny fitsiriana ny aretina toy ny diabeta ary koa ny fitsaboana ny nify samy natao maimaim-poana avokoa ireo. Ankoatra izay, maro ny tobim-pahasalamana efa nomena fanampiana, anisany ohatra ny tobim-pahasalamana Amadia, isany lasa mpiara-miasa akaiky amin'ny fikambanana Angela. Ny fiaraha-miasan'ny Amadia miaraka amin'ny association Angela efa tao anatin'ny 20 taona izao. Afaka milaza ny Amadia hoe raha ireo mpiara-miombonantoka eto an-toerana dia ny association Angela no anisan'ny natao hoe voalohany nanolo tanana ny Amadia amin'ireo mpiara-miombonantoka eto an-toerana eto an-tanindrazana izany. Ny vokany dia misy fiantraikany mivantana any amin'ireo marary, any amin'ireo diabetika, ny fiaraha-miasa sy ny fanampiana tolo-tanana toy izao. Na dia teo aza ny sotasota no kasaindreo tsy tia amin'ny fikasana akantany ny fikambanana sy ny fandravahana mba amin'ny fahampitehan'ireo fotravitrasa dia mitohy hatrany ny asa fanasoavana ataon'ny association ary manana viana lavitra ezaka izy ireo ho fanatsarana ny hoavin'ny taranaka malagasy sy ireo tsy mba manam-pia. Na eo aza izany fiezahana amin'ny fampandrosoana eo amin'ny lafin'ny fampianarana sy ny fahasalamana izany dia tsy ho lavirary izany raha tsy ho ny fandriam-pahalemana. Anisan'ny asa goavana nataon'ny association koa ny fanampian'ireo mponina manirina izy ny fandriam-pahalemana. Ezaka lehibe ny fanorenana ny tombon'ny zandary poste fixe eto Andranomena nananganana trano sy nomena kojakoja avy tamin'ny association Angela ho an'ny zandary. Nous, pour moi, aujourd'hui, on a gagné. Et c'est pas fini. Afa-po tamin'ny asana taona teto Madagasikara, indrindra ny taty amin'ny faritra Itasy ny association Angela.
Maro tamin'ireo ankizy no beazy no efa manohy fianarana any amin'ny sekoly ambony, mianatra ho mpitsabo, mpampivelona, miofana ho mpiasan'ny fahatseranana. Mbola maro koa ireo fotodrafitrasa ajoro toy ny fitoeram-panofanana, ny fotodrafitrasa momba ny rano fisotro madio. Mbola olana ho azy ireo anefa ny tsy fahampian'ny fiara-miasa miaraka amin'ny fanjakana malagasy. Tsikivy fa mbola noho ny asa taona eto Madagasikara hatrany ny Association Angela, indrindra amin'ny fanampiana ny zaza malagasy ny angarany vitana mba hananany ho avy mamiratra ka hampandroso ny firenena. Mais pour moi, mon pari est déjà gagné avec ma famille et on continue et on va continuer et pour aider tant pis que du moment qu'on peut avec les amis de l'étranger. Et pour aider Madagascar, pour aider surtout les pauvres qui sont enclavés, les enfants qui n'ont jamais été à l'école. Et nous, vous savez, je vais vous raconter une anecdote. Moi et mon épouse, quand on a fait l'école, on était obligés de faire des portes à portes pour avoir des enfants pour venir à l'école. Et donc, ça s'est bien passé. Je suis encore une fois très content et les enfants sont contents. Et donc, voilà, on continue comme ça. Mais on a encore des projets, mais la santé ne me permet plus trop d'aller. Et là, je dois repartir à La Réunion aujourd'hui même et pour préparer une grande soirée. Pourquoi une grande soirée au niveau de l'association? Parce que c'est là que ça vient le fond. Le fond. La soirée que je vais faire le 13 juillet, c'est les enfants pourront manger pendant une année. Et donc, c'est très important que je vais aller préparer ces soirées-là. Et donc, voilà un petit peu l'association Zéla et la fondation Zéla. Valo ambin'ny folo taona izao no nisian'ny Association Angela teto Madagasikara. Nifantoka tamin'ny fanaovana asa soa ho an'ny mpiarabelona, indrindra ny fanampiana ho an'ireo zaza sahirana, toy ny fampidirana ny ankizy any an-tsekoly, ny fananganana fotodrafitrasa momba ny fahasalamana, ny kianja filalaovam-baolina, ny nananganana ny tobin'ny zandary, posta fixa eto Andranomena, anamafisana ny fitandrona ny filaminana. Mametraka vina lavitra ezaka hatrany ny fikambanana ho fanasoavana ny vahoaka malagasy.